Mary azo ny ilany antsinana no sin kosika ao anatin'ny ity fanadidina manaraka ity, izany hoe ho any Toamasina sy ny eto andrenivohitra ihany no miomana fatratra ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana ny eo amin'nyrenivohitrabetsy misaraka kokoa, dia efa tafapetraka ny ratsa mangaika samihafa amin'ny fanatanterahana izany fifidianana izany. Any an-toerana ihany koa ny mpanao gazety eto Toamas TV Marc Antoine sy Stéphane Razafimandihy mba hitondra ny zava-misy any an-toerana. Vonona tanteraka hiatrika ny fifidianana raha pitso fa 5 amby 20 ny volana oktobra 13 ny tanàna ny Toamasina. Izay no nambaran'ireo tompony andraikitra isotsokajiny eto anivon'ity tanàna ity. Raha ho an'ny voamiera manokana misahana amin'ny fifidianana dia efa nanambara izy ireo fa efa tonga eny toerana daholo na ireo lista mpifidy na ireo karapifidianana na koa ireo fitaovana rehetrarehetra ilaina amin'izay fanatanterahana ny fifidianana izay. Na mikasika ny liste zany na mikasika ny karta dia efa nizahana ara-potoana mitondra fampitsarana an'ilay izy ka ankapobeny zany a dia efa kombany daholo ny olana amin'ny liste moa zany tsy raha de hoe misy fahadisoana karakory fa ndraindray a misy misôtely ny fijerevana anany dia verina fa tsy hita nefa eo ihany izy le fitadiavina avy eo ka ankapobeny zany dia tomba eo amin'la fitaovana dia efa tafapetraka eny amin'ny firesina ary ny firesina moa zany maka manjara n'la izy amin'ny fokontany rehetrarehetra dia zay zavozay zany dia asa efa namana efa vita ahafahantsika ny miatoka ny fifidianana raha mpisy raha mahakasika kosa ny fandriam-pahalemana dia nanazava ny lehiben'ny distrika teto efa misy mipaikady hoentina natanterahana ny fifidianana milamina sy mirindra eto tampitanana ny Toamasina. E ny fiandrasana moa zany a fiandrasana efa samy miandro daholo ny rehetrarehetra na ny makasitraka na ny tsy makasitraka ny fifidianana fa raha niezaka nataony ny eto amin'ny distrika ny Toamasina voalohany miaraka amin'ireo tompony andraikitra voatasika zany a na ny ao amin'ny faritra zany na ny ao amin'ny forsa de efa atao hoe volana vitsivitsy a herinaro maromaro a no efa nomanana tamin'izany. Misy moa zany a mazava loatra ny esaka atao zany a mba atotosa araka atsaka ny sandavana izany fifidianana zany a tsisy iny le antsony hoe kasy amin'ny teny frantsay a ao anatin'izany a tsisy mba ampisotra ara-dalàna zany ny fifidianana ny paikady mikasika an'izany angamba aloha tsy ho ambara teto fa eo zany a ny ny ao amin'ny tompony andraikitra ny fandriam-pahalemana izay mpanatanteraka an'izany a sy manana ny stratezia ho apetraka amin'izany ka azo lazaina zany a fa ao anatin'ny efa ao anatin'ny fitandrovana zany tanteraka zany a ny eto Toamasina amin'izao fotoana izao. Io moa zany a na izany na tsy zany a misy ny tsao a araka ny fampatatsiaka entina zany a nasavorovorona ny saim-bahoaka eto Toamasina eto ary saika tohizana io zany a hatramin'ny andro any saingy moa zany no miezaka natao sy ny fipetrandraisana dia ny latsinainy iny any zany a dia azo lazaina hoe zany a ny atao hoe fitoniana teo amin'ny rehetrarehetra zany a zanazany a mbola manitana ihany rehetrarehetra zany a samy andray ny andraikitra ny tandrify azy a mba hampilaza zany a ny mpitandro filamina raha misy zavatra mahampiaia na mety fantatra fa hiteraka ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny tanàna ny Toamasina. Marina moa fa mpifidy misa 7,500 sy ray hetsy no voamarika teto a tampitanana ny Toamasina. Brao fandatsahambato misa 8,700 kosa no hiparitaka maneran'ny tanàna ny Toamasina. Raha ny faramariana azo ihany koa dia niasa foana ireo lehiben'ny fokontany teto anivon'ny tanàna ny Toamasina voalohany a na de teo ary zay ireo tsy fandoavana na tsy fahazahoandreo andreo karamana izy ireo araka ny fanambarana nataony andriamatoa Kristin izay lehibe ny voamiera maleo tena misahana ny fifidianana eto an-tampitanana ny Toamasina.